Miarabă tu clasă și tu pcvavi, dar imana sătici, hanara cani vovou, atam ni fara ni sietam ni TV Plus, ma da da gascar, miarabă ni fteava na tuni iancu. Miarabă nou, apram razaf, miarabă tu pcvavi și tu pclar, mana sătici, hanara cani fan palam vovou, mi fan tana, atam fara ni. Ile toar și reu luatien vovou, mi zo wal na izo, saca na wani fapan suna na batuvula, ni tine na vuca, mi fam tara na fita tana cumi na batuvula, ni tamir miti, aveam na batuviu, ni bin tanan, maro ny fotodrafitra asa tokony atao saingy tsy ho afaka anao izany izy ireo noho ny fanesorana ny fitantanana teo aminy. Nolaniny solombavam-bahoaka ireo fantsinany nentiny lo olona mikasika ny lalàna fenerena ankibon-tany sy misongadina ao anatin'izany ny risotorona izay 40% mankany amin'ny kommunina 30% mankany amin'ny faritra ary 40% mankany amin'ny faritany. Eny Tsimbazaza izay hatrany, rampitso kosa ny fepotoana ionany solombavam-bahoaka mivantana amin'ny mpikambana amin'ny governemanta taoriany hitatitra ny herinandro lasa teo fotoana andrasany solombavam-bahoaka faritra hatramehatrana fanontaniana amin'ireo asa tsy mbola nytanterahan'ny mpikambana amin'ny governemanta io rampitso falakamisy sy zoma valojolona 13 io. Ary farany dia nionona tamin'ny filohan'ny antemeran'ny dobla herimanina razafy mahefa ny solotenany onisida ny resana mikasika ny fianaky ny tsimikaretina eto Madagasikara ahitana tany fianaky ny tsimikaretina rehersita ambony Madagasikara araka ny tatry noho ny fizanotany mamofady nataon'ireo vahiny no mahatonga ny tsimikaretina ianaka ho kosa ny filohan'ny antemeran'ny dobla. Faraka izany dia sakana ho an'ny fampandrosoanana Ambatovola ny didina voka amin'ny fampitsarana ny fitantanan'ny kommuna Ambatovola ny tamberimbidy avy amin'ny Ambatovy hoy ny mpentanana Ambatovola. Maro ny fotodrafitrasa tokony atao saingy tsy afaka anao izany izy ireo noho ny fanesorana ny fitantanana teo aminy efa nisy ny ady sisika nataon'izy ireo tamin'ny fanjakana amin'ny amerenana fitantanana amin'ny kommuna saingy mbola tsy nisy valiny izany hatramin'izao fanadadiana hoe Tegrasia ndre tsy toerina amin'ny sarin'ny Ivrazata. Tanana mbola andalam-pandrosoana ny kommuna Ambatovola saingy noho ny didim-panjakana nivoaka tamin'ny taona 2020 izay manao foana ny fitantanana ny kommuna ny tamberimbidy avy any Ambatovy dia ny hitsoka avokoa izany. Ratiaivina dia noho ny tsy fahaiza-mitantanan'ny mpitondra ny kommuna teo aloha no antony nanao foanana ny fitantanana araka ny fanazavana. Mitaraina nefa ny bentanana ny kommuna Ambatovola fa noho izay adosoana izay dia ny rehetra no voasazy. Mbola maro ireo tamberina andraikitra tokony atao amin'ny vahoaka saingy tsy vita izany hoy hatrany izy. Teo izahay dia ataoko hoe somary nalahelo ihany satria angamba ataoko hoe fa nisy ny ataoko hoe fodidrafitrasa nieritreretina ho atao a ary nisy fampitana atao tamin'ny vahoaka ka zatra hoe lasa ny olana dia izay moa zany nataky ary nangataka fanjavana tamin'ny fitoeram-panjakana ka nisy ny ataoko hoe adisisika moa izay natao tamin'ny anatin'ilay izy a mba hahafahany io tamberimbidy mba miverina ho fitantanany kommunina. Izy io ny antony andraisan'ny fanjakana fepetra moa izany dia araka ny zavatra misy nisy mpitondra teo aloha moa dia hoe nisy fitantanana tsy mety ilay izy ka izahay moa ataoko hoe mpitondra vaovao tateo aoriana dia anisan'ny mbola vao andray an'ilay fitantana dia izay moa anisan'ny voasazy niaraka tamin'ilay namana teo aloha. Manainga ny fitondram-panjakana ny ben'ny tanàna ny mba hijerena akaiky ny famerenana amin'izy ireo ny tamberimbidy avy amin'ny Ambatovy fa mahatsiaro latsaka ka terena ny vahoaka indrindra ireo mpitantana ny kommunina izay asana Ambatovy ka mahazo ny tamberimbidy amin'izany. Marihina moa farany lalana vaovao mikasika ny harena kibon-tany izay efa lany fanindroany teny anivon'ny antenimieram-pirenena dia ny 40% no anjaran'ny kommuna amin'izay tamberimbidy na risotorona izay. Nolanin'ny solombavam-bahoaka ireo fanitsiana nentsin'ireo loolona teo amin'ny fanitsiana mikasika ny lalana feny harena ankibon'ny tany.
Taurini adivcea rehetra no ekena avoka ny fanitsinana entin'ilay olona misongadina ao anatin'izany ny mikasika ny ristorina izay 50% mankany amin'ny commune, 30% mankany amin'ny faritra ary 100% mankany amin'ny faritany. Hitondra tombontsoa ho an'ny eny fotony ny fandaniana ity lalana ity. Ny solomamoaka voafidy eo amin'ny sakara ampitombo sy andrisika ny fampiasam-bolan'ny vahiny ihany koa ny fandaniana lalana. Ho kosa ny solomamoaka voafidy ao Belo ambony Tsirobina etsy-ankilan'ny sisy solomamoaka nivoaka ny efitrano nandritra ny fandaniana ity lalana ity. Fanazavana ho entiny sy Belara Andriamazava sy Fetra Andriamananjara. Mbola niteraka adihevitra ny fandaniana ny lalàna mifeny ary nakibon'ny tany teny amin'ny antenimiram-pirenena androany. Rehefa nandalo asamboamira fandroany ary avy eo nodiniana teo amin'ny fivoriana azony besiny maro atrena, nolaniana ireo fanitsiana avy amin'ny antenimiran-dolona. Anisan'ny fanovana goavana ny fitakiana boky nandraikitra ho an'ireo mpitrandraka. Vao amin'ity lalàna ity koa, amanomboka izao izany dia tsisy permis intsony zarazaraina. Fa tsy maintsy misy boky nandraikitra miaraka aminy a, ary boky nandraikitra io dia tsy maintsy apetraka, tsy maintsy apetraka any amin'ireo commune sy région izay misy an'ilay fitrandrahana, satria ny lesoka teo aloha dia hoe misy fitrandrahana fa tsy fantatry le commune akory hoe reto no manana autorisation eo aminay. Dia napetraka zany zay a manomboka izao a, tsy maintsy ireo orinasa ireo tsy vitan'ny autorisation miniera ihany fa tsy maintsy apetraka ny ihany koa ny autorisation environnemental sy ny boky nandraikitra tokony ho fantatry le autorité eo koa izany reto daholo tsy maintsy ataony eto amin'ity commune misy anay ity, région misy anay ity a. Dia izany zany anisan'ny fanovana daholo izay nentina ao anatin'io. Tsy mbola nisy an'izay teo aloha satria banga be mihitsy hoe tsy fantatry le autorité lokale hoe iza miasa eto aminay. Izay aty amin'ny minina izany nametraka ao anatin'io kodio ilaza ho any amin'ny CTD hoe reto ny permis aminareo. Fa ihany koa ny any amin'ny CTD a dia le permissionnaire koa tsy maintsy mametraka ny fahazaoan-dalana rehetra any aminy. Hitondra tombontsoa ho an'ny eny fotony ny fandaniana ity lalàna ity ho ny solombavam-bahoaka ny sakara satria 50% ny ristourne no mirotsaka any amin'ny commune. Vice-président ny tenako amin'ny commission mikasika ny harenan-kibon'ny tany sy ny ressource stratégique dia azo ambara tsy ampisalasalana fa dia namena vahagna bebe kokoa ny CTD. Ny CTD izay atantsika ny commune, ny région, ny province. Ary raha jerena amin'ny ankapobeny dia hitanao fa 60% ny no azon'ny commune amin'izany ataontsika hoe taxa azo avy amin'izany na ny ristourne hozysika. Ka ataoko angamba fa zava-dehibe zany. Ny zava-dehibe ihany koa dia hoe ny tsinjo a an'izay ataontsika hoe ahafahana mampandroso bebe kokoa ny faritra izay ipoiran'ny harenan-kibon'ny tany mba tsy hitanisa aho a afa-tsy ilay hoe misy an'ilay ataontsika hoe fanomezana vahagna ny fotony amin'ny fitrandrahana an'ireo a mpitrandraka madinika. Ampitombo sy andrisika ny fampiasam-bolan'ny vahiny ihany koa ny fandaniana ny lalàna hoy ny solombavam-bahoaka ny Belo amoron'ny Tsirobina. Isokatra ihany koa ny fahafahany rehetra sy ny malagasy mitrandraka sy mangataka lalàna. Vao nanomboka niditra taty amin'ny assemblée ny tolo-dalàna iny dia efa manangasangasady ny vestisera zany hoe ireo vahiny mpampiasa vola zany makasika ny resaka mihinona. Misy moa nafapana ny atihevitra tao a fa tamin'ny farany rehefa nisy ny fampiresana fanazavan'ireo mitoy ministra dia resy lahatra ihany ny depute a nanaraka an'izay amandomana tao amin'ny tany mosena. Ny tena marina koa moa zany a efa maika le vahoaka satria raha tsy diso a fa elaela ihany nampikatina an'izy io dia lasa le clandestin zany ny be dia be tsy afa-manoatra zany le olo dia anaraka anregle le asa mirara. Fa ny zavatra anadanana ny vahoaka moa zany amin'izao dia misokatra ny hisokatra tsy ho ela ny fikarakarana ny taratasy any makasitra na resaka mihinina zany a dia mino fa hitondra fahasoavana sy fampandrosoana goavana ho an'ny firenena io satria etsy ankila nisy ny solombavam-bahoaka nivoaka ny efitrano nandritra ny fandaniana ity lalàna ity tsy hita mivaingana ny tombontsoa sitrany ny vondrona eny fotony amin'ny ity lalàna ity hoy ny solombavam-bahoaka Joasy Eleonore Gedzainy rafim-panjakana avokoa ny fahefana hoy izy. Iza no apetraka amin'ny toerana manahoana aka hevitry ny vahoaka ve ntsika dia ny fanjakana no akana hevitra sa
aka hevitry ny vahoaka isika dia ilay olo mpafidy ny vahoaka no no ataoko hoe filohan'ny komity akana hevitra lalan-tsaina ilay izy a fa io mo fihevitry ny eto anivon'ny antenimieva aloha raha ny fandaniana iakana nahita teo a dia tsy maintsy ny fanjakana foana no mandidy manapaka amin'ny anaran'ny vahoaka andalo fangatoavana eo anivon'ny fitsarana avo momba lalam-pandorenana ity lalana mife ny hetrinankibon'ny tany ity roa ambin'ny folo taona taorieny ny tsiny isiny izao fandaniana azy izao indray mbola ny tsimbazaza izay hatrany sirampitsy kosa ny fepotoana ionany ireo solombamboaka mivantana amin'ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta taoriany ny tatitra ny herinandro lasa teo fotoanandrasany solombavambahoaka fantatra ametrahana fanontaniana amin'ireo asa tsy mbola nytanterahan'ny mpikambana eo anivon'ny governemanta io rahampitso sy zoma io mbola betsaka ny fodilavitra asa tsy ireo asa ho an'ny fampandrosoana tsy mbola vitany governemanta tamin'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo anisan'ny anasan'ny vahoaka amin'ny solombavambahoaka ihany koa ny ametrahana izy ireo fanontaniana any sosialy eto amin'ny firenena manoloana ny alala amin'ny fahasahiranany vahoaka amin'izao fanadidiana hoentiny zo rabarjona raha toka tsy nahaliana ny solombavam-boaka ny fanaovany governemanta tatitra mikasika ny asa vitan'izy ireo ny herinandro teo dia fotoana iray tena andrasan'izy ireo kosa ny fotoana ionana mivantana amin'ireo ministra izay atao rampitso alakamisy valo sy zoma sivy jona nozaraina roa ny fionana noho ny fahabetsahan'ireo solombavam-bahoaka inona ihany koa hoy ny mpanara-baovao fa ho tonga ao amin'ny lapa avokoa ny solombavam-bahoaka satria ho betsaka ny fanontaniana ho apetraka izy ireo ka ilain'izy ireo ny amaliany ministra ny fanontaniana ho an'ireo vahoaka eo anivon'ny distrika kosa dia nilaza izy ireo fa isan'ny tokony hametrahana fanontaniana ny mikasika ny mahatonga ny delestazy amin'ny endriny vaovao izay sady lavareny no imbetsaka ao ny atsiny andro iray ary mahazovahana amin'izao ka ny ministry ny angovo sy ny akoranavo no iantefan'izay eo ihany koa ny mikasika ny vidim-piainana amin'izao izay tsy mitsaha miakatra ka ny ministry ny varotra sy ny fanjifana no iantefany ny fanontaniana ary miandrandra vali ny solombavam-bahoaka sy ny vahoaka olana ho an'ny vahoaka ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana mihamahazovahana noho ny fitangan'ny vidim-piainana ka iantefana manokana amin'ny sekretera-panjakana miadidiny zandarimariam-pirenena sy ny ministra ny fiarovam-pirenena ary ny ministra ny filaminam-bahoaka ny fanontaniana tsy maintsy isy ihany koa ny fanontaniana iantefa amin'ny ministry ny asa vaventy kasika ny fanamboarana ny lalam-pirenena ananany anjara fitenenany avokoa ireo solombavam-bahoaka misy araiky amin'ny dimampolo amin'nyzato ao anatin'ny roa andro ionana amin'ny governemanta io ary miandry vali mpanontaniana mahafa-po ho an'ny vahoaka ny solombavam-bahoaka mbola ijanona eny tsimbazaza hatrany isika lany teny amin'ny antenimierampirenena omaly ny volavolondalàna mifeny orinasa kooperativa eto Madagasikara nantso ny solombavam-bahoaka hoe lalàna Edgar zava-dehibe ny fisian'ny kooperativa hivondronan'ireo mpamokatra ny fotony ka hahafahana miala amin'ny tsy fampiny vokatra eto amin'ny toerana ary mifanintsy amin'ny tanjona famokarana eto amin'ny toerana ny vokatra ilan'ny vahoaka araka ny ivelaran'ny filoha Andrajoela hoe minisitry ny fampiroporopoana ny indostria anisan'ny vokatsoa entin'ity lalana ity noho izany ny fampandrosoana ny vahoaka eny fotony izay anana fahafahana hivarotra ny vokatra manana mari-pamantana na certification toy ny bio na eto amin'ny toerana na aondrana ho iatrehany ny ministra Edgar Zafindrava araka izao fanatediana izao mandidina ny 5730 ankehitriny no isan'ireo kooperativa eto Madagasikara efa voarakitra ampiroborobo ny seampiariana fototra dia ny fambolena sady anampitosika ny firoborobo ny toekarena araka izany ny volavolan-dalàna mifehy ny orinasa kooperativa raisina ho toy ny orinasa kely ny kooperativa no izy ireny mamokatra ary mamelona olona maro anisan'ny fanavaozana entiny ity volavolan-dalàna misy andininy efapolo sy roanjato ity ny fahafahana manome mari-pamantarana ny vokatra tsirairay avy any amin'ny fokontany na kommuna ny aviny ka azo ny kooperativa mivarotra izany eto an-toerana na any ivelany hoy ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra sy ny fanjifana Edgar Razafindrava sika no tsy mba azotsika aseho no hoe mangaraso avy any amin'ny kooperativa any Ambatomanohana ohatra ohatra fotsiny zany na hoe voatabi avy any amin'ny kooperativa ny maiks na ny kabaro avy any Amorondava na ny voanjo avy any amin'ny kooperativa Ambatofinandrana maro mivokatra avy any fotony any azotsika akana maro-pamantara amin'ny tena ma natoraly azy na vokatra biôlôjika
miezaka amin'izany avokoa ny eratany ankehitriny isika koa manana tanjona lehibe amin'izany ary anisany anatratarana izany a izao fanitsiana ndalàna mombany orinasa kooperativa izao. Lany amin'ny antsipiriany sy amin'ny ankapobeny ity volavolan-dalàna ity teny Tsimbazaza. Maro ny vokatra avy any fotony azo akana mari-pamantarana amin'ny tena mahavojana ary azy na vokatra biolojika. Anisan'ny vokatsoa entin'ity lalàna ity noho izany ny fampandrosoana ny tatsaha sy ny vahoaka eny fotony. Afaka hisitrika ny certification samihafa ohatra toy ny famantarana bio, ny vokatra ary azo ahondrana any ivelany na koa amidy amin'ny tsena anatiny hoy Edgar Razafindravay. Mbola andalo eny amin'ny antenimerandolona ity volavolan-dalàna mifehy orinasa kooperativa ity izay nomen'ireo solombavam-bahoaka ny anarana hoe lalàna Edgar nandritra ny asam-bomera nandinihana ny lalàna. Ho any andohan'ny lakaka vetivety kosa isika vaovao mitranga amin'izao fotoana izao hitrangana ahitrano Matsiravo na ho andohan'ny lakaka ao amin'ny faritra Iorombe trano efa dimy nefa maikilan'ny afo tanteraka ary mbola mihitatra amin'ireo trano manodidina ny afo mifanjevo ireo fokon'olona amin'ny famonoana ny afo tsy mbola fantatra mazava tsara. Ny fiandohan'ny afo hatreto mitondra fanazavana fohy mahakasika izay ireo mponina any an-toerana. Anay eto andohan'ny lakaka zany a kitatra na mandroso a fa zay zavatra anisany mampalahelo ary tamin'izay zany a iresaka faravaran-tsagno a tojano foana ny tena mampalahelo anay dia mba mila sovetage avy amin'ny fanjakana mahefa mba soloana zavatra zao ary tamin'izao aloha zany dia anay fianakaviana rehetrarehetra mpiara-monina eo amin'ny farankely amin'ny telopolotafo eo telopolotafo farankely satria amin'ny devaza otia fa ny ambadikany ity mbola sy fantatra daholo dia anay zany tena tamin'izao hoe tena anezaka anao vao ny toekarena kosa indray mbola maro ireo orinasa mbola tsy tafarina tao aorian'ny krizy ara-pahasalamana COVID-19 raha nitatitra ireo fikambanana mpandraharandro mandia. Misy amin'ireo orinasa no mikatona ka tsy afaka misokatra intsony, misy ireo mbola miezaka no miarona ka tsy maintsy mampiasa pakady manokana iodinana indray. Anisan'ny fomba ahafahana manarina ny orinasa ny fandraisana anjara amin'ny hetsika ara-barotra ampahafantarana azy ireo indray sy ahafahana manarina ny seha-piariana sy velarin'ireo mazava sy fetra andray mananjara. Sarotra ny fanarenana ny orinasa tao arian'ny teritery nateraka ny COVID ary mbola manampitrotraka ihany koa ny fiantraikan'ny krizy ao Ukraina hoy ireo mpandraharaha. Mbola maro ireo orinasa tsy tafarina ary mikatona noho ireo krizy. Misy kosa ireo mbola mikiry amin'ny asa fandraharana ary tsy maintsy mampiasa paikady manokana iarenan'ny orinasa. Anisan'izany ny fampiasana serasera kokoa mba hampahafantarana ny orinasa. Tao arinan'iny krizy COVID iny a dia mbola tena ao anatiny hoe manarina ny orinasa amin'ny ankapobeany ho an'ireo izay tsy nanidiny tsenany na nanidiny orinasany ka ao anatin'izay a dia mila mampahafantatra ny fisiny sy ny fahaiza-manaoany izy ireo manoloana ny concurrence manoloana koa ny fiakaran'ny vidim-piainana ny olona dia mijery akaiky ny vidiny sy ny kalitaoany ankehitriny ka sehatra tahaka itony hetsika ara-barotra itony a no ahafahan'ny mpanjifa mijery misafidy aiza no ametrahan'ny volany. Ho an'ity mpandraharaha ity efa 50 taona no nijoro ny orinasany ary efa anisany mizaka ny fiantraikan'ny krizy izy ireo ka tsy maintsy mitady ny hevitra anatsarana ny paikady ahafahan'ny orinasa miatrika izao vanim-potoatsarotra noho ny fidanga ny masokarena sy ny faharefon'ny angovo na herinaratra hoentina miary sy ny sisa. Efa 50 taona ny nampahitonay ary mbola eto izay a ary eto izay fa miverina ao anatin'izay mampahafantatra izay a efa misy chiffre ihany aloha ny resanay zany no ny interne hoe tokony mitoshy olona ohatra zao antsika tokony mahafantatra olona ohatra zao mbola mpikarakarana moa zahay hoe ahoana nanaovana ny hijerena ny résultat an'ilay izy a fa tena misy izay objectif izay. Nisy ny fiodana teo amin'ny mpandraharaha androany tafiditra ao anatin'ny fampahafantarana ny paikady mahomby ahafahany orinasa miarina. Ny aona tamin'ny filohan'ny antenimierandoholo Herimanana Razafimahay fa nisy olo-tenany ho nisy idany resana mahakasika ny fianaky ny tsimokaretina eto Madagasikara.
Aitana ta ni și anacniți în căret nu avei și da în bunii, dacă și chiar ara canta ce nu ni fi zantan și m-am ofat de atunci vain, mă atungă în țim căret na iana, că un flu ne-a temerat de ulu, m-am împrăcat ca ian cu ni fi dire, ni zavam at mena juro, de singa ei rei și m-am piană ca anghe na iti țim căret na iti. Zura barzon. Stugnu varina ni fi zura panzacana malona ni fi bartan țim căret na vei iar și da, e tu Madagascar. Efa tafakatra tany amin'ny 300 isanjato ny tany fipartahan'ny tsimokaretina amin'izao fotoana izao araka ny tatry ny solotenan'ny ONU SIDA miasa simonina eto Madagasikara. Isan'ny mampirongatra ny tsimokaretina ny fahabetsahan'ireo mpizahatany vahiny mamoafady sy ny fiarahan'ny olona mitovy fananahana lahy sy ny lahy na ny vavy sy ny vavy ary ny firongatry ny fidorohana zava-mahadomelina roro eto amintsika hoy ny filohan'ny antenimierandolona Ermanana Razafmaev, nandritra ny fionana teo amin'ny rotonta. Dia misy delegasiona mafonja zany anatina fonksiona mba hijerevana indrindra indrindra tokoa ny fampiarana ny lalàna zay efa misy fa eo amin'ny fampiarana azy zany hoe mba ahafahan'ny ireo zay tena marary VIH/SIDA zany a mba misitraka zany fitsaboana sy fanaraha-maso zany aloha zay ny tena antony lehibe a dia ny faharoa koa dia ny fiara-miasa amin'ny ONU SIDA zany a sy ny senaha Madagasikara satria ny senaha moa dia natao ihany ny volomboka pary sy ny zara-pahefana ka any amin'ireny faritra ireny a dia misy ireo toerana izay maro ny mpizahatany ambany velany ary eo koa ny firaisan'ny lasiny lasiny vavy savivavy a dia miteraka n'izany aretiny izany ary ny tena zava-doza amin'izao fotoana izao koa dia ty fitsondromana zava-mahadomelina ity na ny roroa zay mianaka be eto amin'ny firenena dia nampafantarina an'izareo moa zany zany zavatra zany ary tena isy ny fiara-miasa zany eo anivon'ny fitsarana moa dia efa mandrainy andraikiny a dia ny ato amin'ny sena moa zany dia misy mitendrena ny senateur hiara-iasa akaika amin'zareo zany a ary zareo moa zany dia vonona hiara-iasa amintsika. Ny anandinika amin'ny famahanany olana amin'ny fiparitahana ity tsy mikaretina VIH SIDA eto Madagasikara ity ny filohan'ny antenimierandolona sy ny solotenan'ny ONU SIDA miasa simonina eto Madagasikara nandritra ny fionan'izy ireo. Dia indray resika naraka n'ireo resa be. Ny pedy tontolo katolika nahiditra hôpitaly i paparemasina François taorin'ny fizahampahasalamana azy natao maly dia tsy maintsy nahiditra hôpitaly izy ary andalo fandidiana amin'ny kibo anodilakandro noho ny aretina mahazo azy laparotomie et une plastie de la paroi abdominale avec prothèse ao amin'ny poliklinika kemely izy amin'izao araka ny fanambaran'ny fiketrehana masina laza tamin'ny eveka Jacques Aber evekany Bayeux Lisieux izy mba hivavaka ho azy ho an'ny asa nandrana azy sy ny fahasalamany. Ny fondrany vaovao farany ville de provinciale tsy mampino hoe lelana tany be natao anatin'ny adiny firy no vita goudron misosa be tahaka izao ampahankely sisany tsy mbola vita amin'ny lalam-pirenena 50 ivotokanana tsy ho ela noho izany ny lalana. Ny pejy Madagas Info i Razafiarson Francis Alexandre na i Francis Turbo no lany ho filohan'ny filankevy fitantanana na vaovao ny OMDA nandritra ny fivoriana nataon'izy ireo omaly. Ny pejy Magsport Federation Malgache de Football azo filoha vaovao mialohan'ny faran'ny taona. Taorian'ny nanaovan'ny Comité Electoral National Point de Presse nilazany fa hiditra amin'ny fifidianana isika amin'ity taona ity dia efa nivoaka ankehitriny ny fandaharam-potoana manoloana izany fifidianana izany. Raha ny voalaza moa dia ny voaloha sy ny faharoa ny volana jolay 2023 no hividy ny filohan'ny section ireo kluba na feno ireo fepetra na hafahany mifidy ary rehefa tafapetraka ireo filohan'ny section dia izy ireo indray no hifidy ny filohan'ny ligue ny 20 Aogositra 2023. Ireo filohan'ny ligue ireo indray no hivondrona hifidy ny filohan'ny federation sy ny mpiara-miasa aminy ny 4 Oktobra 2023. Ny momba ireo fepetra rehetra mikasika ireo fifidianana ireo moa dia hita amin'ny tranokalan'ny FMF. Raha tsy ahivina moa dia ny volana aogositra 5 tokoa no lany mpitantana ny FMF Andriamatoa Rabekoto Raoul Arzaka nosoloan'ny Victorien Andrianon ny taona 2020 rehefa nahazo vato 5 ary faharoa nanaraka azy Andriamatoa Rasoma Makahery izay nahazo vato 7
teo amin'ny fifidianana filohan'ny FMF fiodinana faharoa. Ny vondra vaovao farany filidan ofisialy Matio Marainio Arnay Hora Samuel filohan'ny antoko politika DHT Madagasikara. Nandalo tsy fahasalamana izy ary efa niatsara ny fahasalamany saingy izy izao no tomandry izao. Ny pejin'ny polisy pirenena Sesehy Tsimondrano, Sûreté Urbaine Antananarivo, voasambotry ny polisy miaso amin'ny Sûreté Urbaine ny mpangalatra ilay fiara very nanaovana filazana fahaverezana fiara teto amin'ny Facebook. Tratra tao ankady lalampotsy ankarobato ny lehilahy iray enina amby efapolo taona anio alarbi tokony tamin'ny iray ora tolakandro ary nafeniny tao amin'ankizo iray ilay fiala alatra. Raha tsy ivina dia very nisy nangalatra teo amin'ny parkina score Tanjombato ny fiara iray ny talata enina jona telo amby roapolo sy roa arivo ka nanao filazana fahaverezana teto amin'ny Facebook ny tompony. Tsy niandry ela ireo polisy ka nanao ny fikaroana avetrany. Fantatra fa family taxi iray no tomponantoka tamin'ilay fangalarana ny fiara ka natao ny fanaraha-maso ary dia izao tratehaka izao. Mitoy ny fanadidiana makasika ity alatra fiara ity. Ny pejy vaovao eran-tany tovolahy iray nanangatsandry tamin'olona teo Soarano manoloana ny posara ny tolakandro teo. Raha ny fahitana ity lehilahy ity dia toa mamo izy ka nosakana ny polisy saingy namaly saika tsy voatazona mihitsy. Ny vondrany vaovao malaza eran-tany ofisialy voalasandoka nisy nanome tamina kasmoin iray tany Antsohihy ny maraina teo. Volatena izy nataony teo ivelany ary taratasy voaloko ny tao anatiny. Efa tamin'ny endriny maro moa nisehoan'ny fisolokiana ka samy mailo. Ny pejin'ny grasia fahasoavana noho ny tsy fitandriamany hafa dia namonainy zanakay avanay vokatr'ilay loza teo avaradoa ny maraina teo taxi be 144 tapaka isatra noho ny foaka azy raha izy nitondra moto. Tanora vao eritreriny roa amin'ny telopolo taona monja namelaka amboty mianadahakely sy mananontena vaky ny fo ontsina ny fanay saingy manaiky fa izay no lahatra. Vahiny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny alarbi 7 jona 2020 sy roa arivo aorian'ny fotoanany fampanam-baovao amin'ny fiteny malagasy odilon tsaramanana lehiben'ny faripedidi mpampianarana mahatsanga faharoa filompanorona ny fikambanana miaro mahatsanga de raha mijerintsika ny statistika ny mahatsanga de raha faritra boeny no mitana larina voalohany raha fampandrosoana ny fampianarana ny vokatra résultat d'examen ny vokatra amin'ny fampandrosoana fotodrafitrasa sindretraretra mahatsanga de mitana larina voalohany saky nolazanyzany satria ny tenanay tamin'ny faripedidimpianarana no namorona ny voalohany teto Madagasikara ny logiciel sy hoe LGS logiciel de gestion scolaire ahafahana manaraka ny parcoursny mpianatra manomboka ty amin'ny primaire jusqu'a any amin'ny lycée. Isany telo volana zahay manao évaluation sujet unique mitovy daholo ny sujet ny mpianatra anaiza anaiza établissement satria misy établissement io fito amby efapolo amin'zato ao mahatsanga de zay sahaninay. Aza tinoanary fandaraha manokana ho aranao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny alarbi 7 jiona telo amby roapolo sy roa arivo. Odilon tsaramanana chef Sisko ny mahajanga faharoa no vahiny sy ny anjaka Andriamahery ao anatin'ny fandarana manokana ho arantsika rehefa avy eo haorehan'ny vaovao. Fanametraka tanjona tratrarana ny fahafitanitena ara-tsakafo ny faritra Sofia nyity faritra ity izay isan'ny mpamokatra be indrindra amin'ny sehatry ny voly fanondrana na koa ny voly hamatsiana ny tsena anatiny raha eto Madagasikara isan'ny tarainany tantsaha hatramin'izay nefa ny tsy fampiny ny fitaovam-pambolena manara-penitra iasana amin'ny velaran-tany lehibe fikambanany tantsaha misa enina amin'ny distrika an'Antsohihy izay ahitana mpisitraka sivy amby enimpolo amin'nyzato araka izany no nahazo fitaovam-pambolena avy amin'ny faritra Sofia tamin'ny alalan'ny FDA Sofia famasim-bola vokatry ny fiaramiasa amin'ny vondrona eropeana vaovaonangonin-jaka Andriamahery. Na dia isan'ny faritra manana lemaka lehibe sy sopotry Madagasikara amin'ny vokatra maro toy ny vary aza ny faritra Sofia no sady mpamokatra ireo volo fanondrana mampalaza ny Madagasikara toy ny lavanilina dia mbola manam-paniriana ny ampitomboana ny vokatra ao an-toerana ireo tantsaha. Isan'ny olana sedrainy ireo tantsaha nefa ny tsy fananana ireo fitaovam-pamokarana manara-penitra ahafahana manitatra ny tany volena amin'ireo lemaka lehibe ananany faritra. Anampiana ireo tantsaha dia nanolotra fitaovam-pambolena ho azy ireo ny faritra Sofia amin'ny alalan'ny governeraparitra ny Lison René de Rolland ny enina jona teo.
ny FDA Sofia famatsimbola vokatra ny fiaramiasa eo amin'ny vondrona eropeanina ao amin'ny tetikasa fandroso izay tafiditra amin'ny singa faharoa amin'ny fandarana sarindra nafana ny zara fitaovana ho azy ireo. Fikambana ny tantsaha misa enina ao amin'ny distrika Nantsoa izay ahitana mpisitraka 50% no nahazo izany. Tanjona ny ampiakarana ny tapamokarana ao amin'ny faritra Sofia izay isan'ny sopotry Madagasikara. Mato fitaovana reto mivoaka tsara zany ny fitantanana ny vola zay nalefa taty ary koa zay tompony andraikitra miaraka amin'ny prefektura magnaramaso a mahatonga nyreto fivoahan'reto fitaovana reto. Faritra Sofia moa hitantsika fa faritra mpamokatra, ny vokatry ny fambolena, ny vokatry ny fiompiana, ka noho zany a ny miasa dia ho ampiana ary mbola manentany zay mbola tsy dia taitra loatra fa hitantsika amin'reto fa zay mangataka dia mahazo. Ka reto fitaovana reto zao a mitentina any amin'ny 1 milliard alatsika kely amin'ny franc malagasy. Olana ho an'ireto tantsaha ireto talohany ny tsy fahampiana fitaovana enti mamokatra ka mahatsiaro hafa-pahasahiranana izy ireo ankehitriny. Bebe ny fitaraignanay raha ty rangoela jusqu'à zao nefa tonga izy ty tegna mampiraviravy zay. Atony zany ny arato izy ty, ny flotera sy ny ankra, ny plan, ny corde zay nandrendrenay taminareo azonay daholo regny fitaovagna zay nangatainareo regny. Misaotra betsaka aminareo. Kôfa nahazo tôhagna amy kibota, amy sarety, lasary, rety, lazoara isan-karazagna. Ka zahay manomboko niany, manomboko amizao. Hitondra zezika amy kibota hitondy amy kibota kô sarety zany efa indiagnanay taloha. Tanjona teny mba hahafahany faritra Sofia hisitraka ny fahavitantena ara-tsakafo. Antota antaratasy misy 57% no voaray ao anatin'ny tetikasa mpanjakana titre vert miompana amin'ny fanomezana tany hiovolena sy anorenana ho an'ny tanora ao loatra mangoro amin'ny kommune Andilanatoby. Misy zato ihany anefa ireo hisitraka izany amin'izao andehany voalohany izany ao anatin'ny dingana fisivanana ireo hisitraka ny titre vert. Ny tetikasa amin'izao vaovao ho notrandrany Mamitina Andriamilola sy Santatra Demontra avy any Ambatondrazaka. Hiroso amin'ny fisivanana ireo antoto taratasy hisitraka ny titre vert tetikasa ny fitondram-panjakana amin'ny fanomezana tany ho an'ny tanora ny komite manokana isahana izany tarian'ny governora ho an'ny faritra loatra mangoro. Misa zato ireo tanora no hisitraka izany. Ka nahatratra 57% ireo tanora naneo ny etaetany hisitraka ny tany. Zato moa no afaka aomena ny tany amin'ity indray mandeha tia amin'ity dingana voalohany tia ka indreny teknisianina efa vonona miaraka amin'ny resampandrara voankasika izany tsirairay avy a ka iroso eo amin'ny fandiniana ny fangatahany tsirairay izy ireo. Ity amin'ny kommune Andilanatoby no anaovana ny tetikasa titre vert ity hisitraka velaran-tany ovolena sy tany hahafana manorina trano fonenana ireo tanora. Mpakady ampiroborobona ny sehatry ny fahavitantena ara-tsakafo sy ho fanomezana asa ho an'ny tanora raha ny fanazavana. Tany mirefy eo amin'ny 20% eo zany a no andraisan'izy ireo. Ny 100 hectara dia ho an'ireo tanora entina ambolena, izany hoe samy manana 1 hectara isan'olona. Ny 20 hectara kosa dia ho entina ananganana ny ananganan'izy ireo ny trano fonenany sy entina iompiana ireo biby fiompy zany. Omaly noho ny farina ny fandraisana ny toto taratasy ho antetikasa titre vert. Afainganina ny fanomezana sehatra ny aitao ho arakajo mirindra eo amin'ny tontolo ny fambolena sy ny fiompiana hatrany amin'ny tontolo ambany vohitra. Mbola ambany ny tany fampiasana ny aitao arakajo mirindra eto Madagasikara indrindra eo amin'izay sehatry ny fambolena sy fiompiana izay anatin'ny famolavolana izany ho an'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao raha nambaran'ny Italy Jeneraly sy misana ny aitao arakajo mirindra eo anivon'ny ministera ny fampiroboroboana sy fanovana ny aitao arakajo mirindra ny posta sy ny fifandraisan-davitra. Elizay Amana sy Ahikranefson. Afanganana ny fanomeza sehatra ny aitao arakajo mirindra hahafahana mampiroborobo ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana. Tontolo ambanivohitra anisan'ny voankasika ao anatin'ny tetikasa ny fitondram-panjakana. Efa napetraka teo aloha ny tetikasa izay mifandraika amin'ny nomerika anisan'izany ny kavim-by elektronika. Hahafahana manaraka ireo omby fiompy etsy an-daniny karatra mpamokatra
na carte des producteurs pour la vie de l'opsie et en fambléna sen fiopine. Tsy maima mola vola izany indrindra ny any ambanivohitra. Isy ny fampianarana ireo tatsasy sy mpiompy any ambanivohitra ny fikirakirana ny atao ara-kajomirindra eo amin'ny sehatra ny fambolena sy ny fiompiana eo ihany koa ny fanomezana ireo mpisehatra ara-toekarena ireo fodirafitra sarakajomirindra ahafahana mampiroborobo ny fambolena sy ny fiompiana. Fa misy le atao hoe tikibus. Ny atao hoe tikibus de bus mandeha any amin'ireny toerana zay tsisy telecommunication ireny de mampianatra hoe inona numérika, ahoana ny fampianarana amin'ny telefona, ahoana ny fampianarana amin'ny ordinatera zany, misensibilize an'le olona manao vulgarisation amin'ny atao hoe numérika zay ny anankiray. Misy koa ny hoe smart village zany hoe efa manao zany zay eo amin'ny ministère sy amin'ny UGD manao tetikasa mba hahatonga an'ireny vulgarisation numérika ny toerana zay tena tsy takatry ny fifandraisana davitra zany mba hahatonga ny olona ahay mampiasa tsara ny numérika. Eo ny smart village nanao convention niaraka tamin'ny PAM koa amin'ny RRT zany hoe rapide rural transformation amin'ny toerana any Tuléar zay tena tsy takatry ny jiro, tsy takatry ny fifandraisan-davitra dia miaraka amin'ny PAM mitondra an'izany rehetra zany. Afana mampivoatra ny atao rakady mirindra eto an-toerana dia isy ny fanomezana fifanana mpianatra manodidina ny 5000 mikasika ity sehatra ity. Manao koa misy koa ny fampianarana satria efa henonareo koa angamba miaraka amin'ny FCA ihany hoe ampianatra anao programma na formation na 6000 étudiants, 6000 agents eto Madagasikara mba hahatonga an'izany numérique zany ho zavatra commun eto Madagasikara. Vaovao mahakasika ny sosialy, mitondra aretina maro ny loto mivangongo manerana ny Antananarivo renivohitra, indrindra ny elakelan-trano rehetra eny lasa fahazarana mihitsy aza ho an'ireo olona sasany ny fanaovana maloto manerana ny lalana eto andrenivohitra. Namoaka mpanaramaso fahadiovana inspecteur d'hygiène matianina ny commune Antananarivo renivohitra androany ho ady amin'ny tsy fahadiovana sy atongavana amin'ny tanjona ho an'ny Antananarivo madio sy isoroana ireo aretina teraka ny loto maro. Eric Ranefson lantony riniaina santatra. Manaramaso fahadiovana inspecteur d'hygiène efapolo mianadamiambavy izay ny fantenana tao anatiny ny enimpolo sy efajato no navoaka ny kommuna Antananarivo renivohitra androany nanaraka fifanana nandritra ny efabolana izy ireo amatianina amin'ny asa izay ampandraiketana azy ireo. Ny andraikitra ireo mpanaramaso fahadiovana antsoina hoe promotion asina de manaramaso ny fahadiovana isaka ny fokontany manerana ny Antananarivo indrindra amin'ireny toerana ahitana loto betsaka ireny. Manampiny eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana hananja ny fahadiovana ary ny biany koa amin'ny ady amin'ny kolokolo ihany koa ny mpanaramaso fahadiovana. Anjara asan'izy ireo ny mampiatra sy mampianatra ny fitsipifehezana any amin'ny fokontany. Izao no natao hiadiana amin'ny loto izay miteraka aretina maro sy ahatratrarana ny tanjona izay napetraka ny ben'ny tanàna na Antananarivo renivohitra ny ho Antananarivo madio. No tanterahana androany ny fisarihana lehibe lelaloha tombola izay niarahana tamin'ny avarikahy loka maro no zaraina ho an'ireo voasarika anisan'ny loka goavana nanamarika ity lalao ity ny fiara izay nandrasan'ny maro na risika ny maro ny hetsika satria tsy latsaky ny iray alina ireo mpinanandrianjara tamin'izany lalao tombola izany. Manamarika ny fiarahan'ny lavasikiry sy ny Disney ary nisy hetsika natao eratany dia ka ny teto Madagasikara nanamariantsika azy dia tombola lehibe ary nanomboka tamin'ny faraika amin'ny 30 ny volana marsa ka hatramin'ny androany moa zany fa 7 jona dia androany no fisarihana lehibe ka loka maro no nizaraina ary anisan'ny tena loka lehibe goavana izay nanamarika tamin'ity taona ity dia ny fiarakodia moa zany izay tazantsika taoriana ato. Ankoatran'izany dia tsara omariana fa ny fomba fandraisana anjara dia fanangonana ireo etiketina lavasikiria misy personnage Disney enina samihafa dia nangonina ka natao tao anaty valopy nalefa taty amin'ny somadisy tsaralana dia isaorana manokana ireo mpandray anjara rehetrarehetra ny
Kafila Fashkiri fa tena maro de maro ny fandraisana anjara tonga tato a de mampirisika foana ny Lavashkiri mo zany izay te ame antsara sy ny mamiatrano ny Pakafi de mbola hoavy ny zavatra hafa fa izay aloha ny androany a ny tamin'ity indray mitoraka ity a de fifaliana ho anay no mizara ho any rehetrarehetra fety sy loka mahafinaritra ohatra izao de androany no sady fetifety a miaraka amin'ny momota ihany koa no fisariana. Araka ny mahatombola azy moa zany a tsy afaka tena mbola hoe nanisa hoe firy ilay participation fa raha vinavinanay tsy latsaky ny ataoko hoe 10,000 participation anyhoany angamba no farafakelina. Tanaty fangaraharana tanteraka no nanaovana ny fisariana. Ny ao anatiny hoe na feno fepetra ve izay mahatonga ny komisara ro jeu eto a fa tsytsika samytsika no hitsara azy. Manao anao ny monsieur raha tsy mandresera. Ok, feno fepetra. Eny amin'ny kommuna Ivato kosa ny aina tao anatin'ny loza ambana ireo mpianatra amin'ny kolejy mpanjakana ao an-toerana noho ny fanterana ny fotodrafitra asa. Ny aina ireo mpianatra mianatra no fahataroan'ireo ray aman-dreny ity sekoly ity ora tompony andraikitra manoloana izany dia misy ny fanamboarana ny sujet efa fampanantenana nataon'ny fitondram-panjakana isoroana ny loza mety hitranga. Karaha sy andretsy toerana sy ivra satana mitatitra amin'ny vaovao. Tsy nisy fanavaozana ny sujet Ivato tao anatin'ny folo taona. Vokatry tany antitra avokoa ireo fotodrafitra asa momoka ny azo amin'ny tafo. Ho tany indondoza ireo mpianatra satria raha nyandrasana fotoana dia nirodana ity sekolity hoy ny tompony andraikitra. Miamiana tsikelikely ny mpianatra noho ny fahatahorandreo ray aman-dreny raha hoanina amin'ny 5 taona lasa izay araka ny fanazavana. Tamin'ity taona ity izany a dia eo amin'ny 15 sy 8 teo. Izany hoe niena raha hoarina ny tamin'ny 5 taona lasa. Ny mpianatra mifandimby teto a matetika any amin'ny 15 sy 8 arivo 3 arivo any ho any foana fa mety nisy tsy fahazotoany ray aman-dreniny nampianatra zanaka nakato amin'ny sujet intsony zany satria noho ny fotodrafitrasa izay hita fa tena antitra dia antitra. Izany fotodrafitra sy fanampanantenainy filoham-pirenena ny fanamboarana ity sujet ity ka natomboka izany hiarovana ny an'ireo mpianatra tafiditra ao anatin'ireo kommuna misitraka fotodrafitra asa maro tamin'ny fitondram-panjakana ny kommuna Ivato ary efa andalam-pahavitana avokoa izany toy ny tranomora, ny fanomezana karatany faobe, ny toerana fitehirizana vaksiny izay lehibe dia lehibe ary isany andrasan'ny mponina fatratra sisa ny fanamboarana ny biron'ny kommune. Ny biron'ny kommune koa izay andrasan'ny vahoaka maro fatratra ny fanomboan'ny fanamboarana izany izay fanampanantena ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa ho atao ihany koa ary tsy misy kommune ho adino izany ary dia tsy adino mihitsy ny kommune Ivato ao anatin'izay tetikasan'ny filoham-pirenena izay miandry an'izay fifanamboarana ny biron'ny kommune izay a ny mponina ato anatin'ity kommune ity. Misy ny hetsika didipoitra faobe ataon'ny kommune Ivato ny sabotsy folo jona hoentina nampiana ireo mponina manana fahasahiranana ary efa mahatratra 8,700 ireo efa nisoratra anarana hoe ny ben'ny tanàna ny kommune Ivato. Andarantsika anaraka ny fombolana. Ny voambolana androany dia ny hoe mpahay maritrano. Betsaka isika no tsy malala hoe mpahay maritrano na mpahay maridrafitra. Ireto voambolana ireto dia hoentina ilazana ireo olona manan-talenta sy fahaizana manokana momba ny fanamboarana trano na ny arsitekta hoy ny vahiny. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity vezateny manaraka ity. Tian'ilay mpahay maritrano ho hita aloha ny taniko vao anao ny asana izy. Rehefa izay ary no fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro io teny io. Rehefa miteny malagasy, sarobidy no fiteny malagasy ary fahaizana ny mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Manasantsika indray naraka ny ora hoe CC crée et fabrique sur mesure toute menuiserie en mélamine et des rideaux personnalisés à prix d'usine. Vous accueille dans son showroom à Ndoutapenak. FCC, l'idée de vos rêves. Sini. Bijouterie ravaka mividy volamena. Manaony asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveauté Orisk Box 3, Antananarivo mba ny pharmacie Pergola. Sini. Vaovao be, vaolinina poudre lavande. Sady manitra no mandroatra tsara nefa tsy manimba tanana. Mbola eo foana ilay vaolinina mahazatra antsika. Vokatra vita malagasy.
manolotra ho anao. Moteur, action. Tsy mama olana fifamaliana, maiza mifandevitra na manana andrariny aza. Coupé. Dans la boîte. Zay koa moa amaranako ny vaovao izao alina izao fitiavana teo mbola araka amintsika ao anatin'ny zana mandarana soingatina felomatoboko. Na mahakasika ny sosialy no entina antsika amin'n'ity androany ity ambany ny tany fiainana sosialy eto Madagasikara raha oharina amin'ireo firenena hafa. Betsaka ny ezaka natao ny fanjakana manerina ny nosy amin'ny alalan'ny fiainana sosialy maro samihafa saingy mbola tsy ampy izany sy raha oharina amin'ny fahasahiranana izay sy mianjaty amin'ny mponina amin'izao fotoana izao. Miasa irana ara-bola ny vahoaka malagasy taorian'ireo lozan'ny sesesy indrindra ny vanaretina COVID-19 eo ihany koa ny fiovaovan'ny toetry ny andro ny fahasahiranana amin'ny tolotra amin'ny herinaratra eo ihany koa ny fidangan'ny vidim-piainana. Manoloana izany dia ilaina ny paikady vaovao mikasika ny fanatanterahana ny fiahiana ara-tsosialin'ny mponina araka izao vaovao songadina arafitra isantatra lantony iriny aina eo amin'ny sarin'ny Erik Ranefson. Mbola ambany tamin'ny fiahiana ara-tsosialy eto Madagasikara raha oharina amin'ny firenena hafa napetsaka aza ny ezaka efa natao. Fandraisan'ireo olona mpisitraka fanampinanjara mitosika omena azy ny tsikaritra fa tena mbola ambany. Any amin'ny sehatra tsy manara-drafitra tsino ny ankamaroan'ny mpiasa, ireo mpiasa amin'ny sehatra tsy manara-drafitra ireo no tokony hampandraisina anjara ao anatin'ny latsakembika fiahiana ara-tsosialy raha ny fanazavan'ny sekretera jeneraly ministera ny asa, ny fampananana asa, ny asa ampanjakana ary ny lalàna sosialy. Sy mbola manana tena rafitra tena hoe afaka matratra an'ireo sika fa ny ataon'ny fanjakana aloha zany amin'izao fotoana zao a voalohany de le volonté politika ny fahafantarako azy nefa tena somary efa lasa lavitra ihany efa manana isika document anankiray document cadre io le ataontsika hoe PPTD la programme pays pour le travail décent ao anatin'ny axe stratégique numéro 2 de tafiditra ao anatin'izay le hoe extension de la protection de la couverture sociale makany amina sehatry ny mpiasa isanambaratongany zany. Notoniana nandritra ny fivorinana tao ministera mponina sy ireo mpiara-miombinantoka amin'ny ahitana ny hoiteny nikasika ny fanatsarana ny code de prévoyance sociale izay efa tsy mamaly intsony ny etahita amin'ny mpiasa malagasy. Ao anatin'ny zavatra efa eritreretina raha teo ihany koa ankoatran'ireo le document fanirisahana teo de hoe ahoana ny fomba hanavaozantsika an'ilay code de prévoyance sociale zay ananasika amin'izao tokony hasaraina satria efa sy mamaly intsony a ny etaeta ny mpiasa malagasy amin'ny ankapobeny kanefa moa zay zavatra zay sy de hoe ao anatin'ny firotorotoana koa satria mila fandiniana lalina ihany koa le izy a hoe inona ny stratégie
everina fa mety aomby a afana mijery ny fampandraisana anjara an'ireto tosokazon'olona everina fa marefo ao anatiny izay a fanatanterahana ny fiahiana ara-sosialy ho an'ny tenany izay dinihina ihany koa ny fomba mahomby afana mijery ny fampandraisana anjara ny ireo sokajon'olona marefo ao anatiny fanatanterahana ny fiahiana ara-tsosialy Ny anisan'ny hevitra ngezabe dia ny fijerevana manokana an'ireo atao hoe service izay afaka homenan'ireo olona ao anatin'izay fiahiana ara-tsosialy tsisy latsakemboka izay izay ny tena sahan'ny izahay atao ministera mponina fa mihevitra sy mieritreritra izahay ny ampidirana ao anatin'ny paikady nasionaly ny fiahiana ara-tsosialy ny foronana amin'ny fandehanana moramora makany amin'izay fiainana ara-tsosialy misy latsakemboka izay ka anisan'ny FDB nivoaka avao a dia ny fanatsarana ny servisy aloha voalohany indrindra hita ihany koa fa kely dia kely ireo olona izay misitraka an'izany fiainana ara-tsosialy misy latsakemboka izany a nisy ihany koa ny firesahana makasika ny ataoko hoe sensibilisation na fampafantarana an'ireo olona makasika ny fa ny ataontsika hoe fiainana ara-tsosialy misy latsakemboka sy ny mety ho andraikitry ny fitondram-panjakana ao anatin'izay réglementation ny fiainana ara-tsosialy misy latsakemboka izay Ary izay ihany koa ny manakatona ny fiarahako amintsika amin'n'ity anaity manome fotoana anao amin'ny manaraka indray ny tenako firma tompoko. We'll be right back.